Trano fanitso vita fanavozana amin'ny endrim-baovao, kidoro sy farafara, ary kojakoja an-dakozia miampy jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Io indray no natolotry ny filoalevitrin'ny antenin'ny miaram-pirenena raha Ilianta Jocelyne Maxime ireo zaza telo mianadahy izay kamboty ray sereny izay monina ao amin'ny fokontany Sikama. Ravo tamin'ny fanomezana izay nataony filoalevitry ny antenin'ny miaram-pirenena ity ireo zaza telo mianadahy izay kamboty ireto. Nanisy aza ny fahalasany ray aman-drenyizy ireo izay nantsoiny rainy Diany aminy hoy ireto telo mianadahy ireto. Mahatsapa tokoa izay efa areninay ianao amin'ny fitsinjovana lehibe izay nataonao amin'izao fotoana izao. Mbola manana ray aman-dreny izay manananao. Misaotra anao zay amin'ny trano, amin'ny raha jiaby notolotrinao zay. Koatra anao zay tsy nahitarakaraharavoravo amin'ny raha vitanao aminay satria tsisy olona vitarakaraty aminay koatra anao ety. Mbola misaotra lehibe indrindra anao zay. Mandany depute anao tatranitra anao. Sivy ambin'ny folo taogno no zokiny indrindra amin'ireo telo mianadahy ireo izay andeha hisedra ny velon-tegna amin'izao fotoana izao. Ka ny roa mianadahy nangataka tamin'ny filoalevitry ny antenin'ny miaram-pirenena mba impody hianatra. Fa ny zokin'izy ireo kosa no tady asa hentigny amilomagna ireo zandriny roa mianadahy ireo. Ka avy hatrany no raisin'ny filoalevitry ny antenin'ny miaram-pirenena raha Ilianta Jocelyne Maxime ny adidy amin'ny fampidirana ireo zaza roa mianadahy izay mila hianatra izao. Nafeperin'ny filoalevitry ny antenin'ny miaram-pirenena tsara manoloana ny lehiben'ny fokontany sy ireo vahoaka teto fa ireto zaza telo mianadahy kambotsy ireto no mipetraka amin'n'ity trano izay namboariny ity. Anareo hipetraka amin'ny trano ity. Anareo hipetraka amin'n'ity trano ity. Mazava zay Cécilion, anareo ny teto, anareo ny hipetraka ato. Hitanareo trano e, anareo fokon'olona navy eto vavolombelo e, kolokoloana ny trano. Raha tsy aivina dia ity trano fa efatra nanaovana fanavozana izay nataony filoalevitry ny antenin'ny miaram-pirenena raha Ilianta Jocelyne Maxime tagnatin'ny fanjavatelo izay.